Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Le JT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Le JT amin'izao zoma fa 7 ny volana janoary izao ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Mikasika ny raharaha Orsina Arfa dia ao anatin'ny fiandrasana nivalin'ny fangatahanyilay fiara-miasa amin'ny fitsarana frantsay na ny accord d'entraide judiciaire ny fitondram-panjakana malagasy ho ny ministry ny raharaham-bahiny Henri Rabanzaka. Miandrandra fifidianana mangarahara ao anatin'ny fitoniana tanteraka ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny ity taona 2024 ity. Miemitra tapabolana ny datin'ny fanadinana baccalauréat amin'ny ity taona ity ka anomboka ny 17 septambra izany. Ny voakandroan'ny vokapikaroan'ireo mpandinika ny toetry ny andro entina hamahana ny falotoan'ny tontolo iainana. Any ivelany dia 20 no maty tao a Kazakhstan omaly vokatry ny firehetana fiara iray nitondra mpiasa ho an'ny Rosia. Ankafaliana trano iarahana aminao tompoko lasy tompoko vavy asainy ianao iaraka aminay ao anatin'ny Le JT. Izay ny lohateny ho an'ny tapany voalohany ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa isika dia iresaka ny trangam-piarahamonina misy ihany koa ny vaovao hafakely sy ny hoianao. Ny tapany voalohany ary itonanay sy Pierdina Razafindramanana vetrany ireo vaovao samihafa. Sardine Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente Raharaha Orsina Arfa ao anatin'ny fiandrasana ny valin'ny fangatahanyilay fiara-miasa eo amin'ny fitsarana frantsay na ny accord d'entraide judiciaire ny fitondram-panjakana malagasy ranonambarany ministry ny raharaham-bahiny Henri Rabanzaka. Hatreto tsy tokony hisy fiantraikany eo amin'ny fifandraisana ara-diplomatika ny firenena rodota ity raharaha ity satria samy manana ny fahaleovantenany sy ny fahefany ny fitsarana malagasy frantsay ary ao anatin'ity fanadiadina nataony Rindra Tahiry sy Dolphe Rakotiniaina ity ary ny mikasika izay. Olona nomelohy ny fitsarana eto Madagasikara ary ny tsoka ny fonja sy ny firenena ny ampanga azy i Orsina Arfa ny fiara-miasa eo amin'ny Madagasikara sy Frantsa amin'ny alalan'ny fifanampian'ny rotonta amina raharaham-pitsarana na ny entraide judiciaire no isan'ny ahafahana mamany olana raha ny fanazavana nomeny misitry ny raharaham-bahiny Henri Rabanzaka. Hatreto tsy misy fiantraikany amin'ny fifandraisana ara-diplomatika ny Madagasikara sy Frantsa ity raharaha ity nomena lanja hatrany ny fanambarana nataon'ny Orsina Arfa tamin'ireo haino anjery frantsay hoy ny ministra Henri Rabanzaka. Fa iza no miteny an'izany hoe anima fiara-miasa miaraka amin'ny frantsay le izy amin'iny zavatrena mara hitanareo ohatrany hoe ny olona sasatsasany amintsika sy mpanao gazety sasatsasany no mametraka niny affaire iny amina resaka problème étatique fa le izy miteny fotsiny ohatran'izao fa tsy tena anjarako loatra ny miteny amin'iny dans le sens hoe les rangahy iny c'est un évadé de droit commun condamné izy teto Madagascar dia nanao évasion ary au cause de coopération judiciaire à Madagascar à la frontière dia miteny hoe raha teratany malagasy na teratany frantsay dia tsy ho extradena rehefa any amin'ny taniny fa kosa ny takalony dia raha ohatra ka tena anymarina le olona dia ny fitsarana izay misy azy ihany no mitsara azy indray na mampiatra an'izay dia fitsarana nataon'le tany anankiray.
taoriny filazany prime ministre mahafalitsorana andrasana Olivier Omaly gasika ny fangatahany Madagasikara izay entraide judiciaire izay dia mbola ny masoivony Frantsa eto amintsika Véronique Voulon ihany aloha no nahareny sampeo avy amin'ny fitondrana frantsay Omaly izy izay isana metraka ny fahaleovantena ny fitsarana eto Madagasikara nanamafizany raha teo ny ministry ny raharaham-bahiny. Position officielle frantsay izay tenen'ny ambassadeur dia ity any am-pelatana ny fitsarana io raha io efa misy demande de coopération internationale justice na justice malagasy na justice frantsay dia indépendante dia aloha mpitsara no itoy amin'ilay izy fa asianareo ohatrany hoe ilay olona miteny zavatra dia lazainareo fa marina ilay izy tsy marina zavatra tenen'ilay olona. Teboka marobe no tsy mifandray sy tsy mitombona ao anatin'ny tafa nataon'ny Hosina Arfat amin'ireo haino-manjery frantsay. Ny fiarovan-tenany amin'ny alalan'ny fanaporofony ireo fanambarana rehetra nataony no isan'ny andrasana hoy ny ministra ankoatra ny fanomezan-tana ny fitsarana frantsay amin'ny famahany ity raharaha ity. Fa eo amin'ny zay raharaha Hosina Arfat zay hatrany. Androany no niatrika ny mpitsara mpanao famotorana teny Anosy ireo mpiandry fonja telo voaroy tamin'ny nanafahana ny Hosina Arfat nitsoka ny fonja taoriny fandalovana teny amin'ny fampanoavana izany hoe tapabolana taty aoriny nampidirana amponja vonjimaika teny tsy hafa ireo mpiandry fonja telo lahy no niatrika ny mpitsara mpanao famotorana ny juge d'instruction izy ireo androany natao famotorana lalina mikasika ny nahafahany Hosina Arfat nitsoka ny fonja mazava ho azy amin'ny enquête au fond azy izay dia tsy nisy nipika ny votoatin'ny famotorana marina fa ankoatra azy telo mirahalahy ireto efa nohenona avokoa ireo rehetra voakasika mivantana na tsy amin'ny tamin'ny ity raharaha ity afa-tsy ny ministry ny fitsarana andrasana noho izany izay mety toy ny toedrara aoriana izao famotorana lalina izao. Anisany voaresaka teo ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny Frantsa fa miandrandra fifidianana mangarahara ao anatin'ny fitoniana tanteraka kosa ny sehatra iraisam-pirenena ho an'ity taona 2024 ity. Nandritra ny lanonana fifampiarabanana tratra ny taona vaovao teo amin'ireo masoivo miasa eto Madagasikara no nanambarany masoivony Rosia izany fotoana izay nanaovan'izy ireo tombana ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana tamin'ny taondasa isany nisongadina tao anatin'izany ihany koa ny filazana fa misy finiavan'ny fitondram-panjakana malagasy ny ampiroborobo ny sehatra ara-toekarena famitianana ary etiny rindra daikisitor farakotiniaina. Ny fisandratana ara-toekarenan'ny Madagasikara hita taratra tao anatin'ny taona vitsivitsy ny finiavana ampivoatra ny sosialim-bahoaka amin'ny alalan'ny fanomezana vahana ny fanabeazana ireo no isan'ny teboka ny araban'ny sehatra iraisam-pirenenan'ny Madagasikara taorian'ny tombanezaky ny taona 1740 ankoatra ny fahombiazan'ny politika ny diplomasia eto amintsika. Anandanjo eo amin'ny tantaran'i Madagasikara ny taona 1740 raha nambaran'ny masoivony Rosia izay nisolotena ireo masoivo rehetra. Tonga izay taona izay karakarana ny fifidianana ary matoky izy ireo fa efa mivonona amin'ny fiatrehana izany ao anatin'ny fangararana tanteraka ny fitondram-panjakana. Kiondalana lehibe ny taona 2024 karakarana ny fifidianana. Resy lahatra zahay fa ananan'i Madagasikara ny fomba rehetra hitazonana ny fahamarinana-toerana mandritry io fotoana io. Mba ho fifidianana malalaka sy mangarahara no isy. Inonay fa izay fifidianana izay no mety ho mariky ny firaisam-pirenena indray. Antenaiko fa miombon-kevitra amiko ireo rehetra tonga eto amin'ny fanehoana trany ny fahavononana manoloana ny fomba mpandrosoana ny vahoaka ao anatin'ny tombotsoa ambonin'ny firenena. Tsy ola-tsadanja amin'izay efa vita tato anatin'ny efataona ny fanahy vaovao apetraky Madagasikara eo amin'ny fifandraisana amin'ny anivelany ho an'ny fampandrosoana hoy ny ministry ny raharaham-bahiny fiara-miasa izay hatao ao anatin'ny tombotsoan'ny rotonta hatrany. Izahay dia misaotra amin'ilay coopération atao hoe gagnant-gagnant izay ny tena amin'ny ankapobeny noho io. Misaotra manokana izay amin'ireo le firenena izay tena manaja ny fiandrianany vahoaka malagasy ary mirary koa izahay raha mirary ny tohizan'ny fifandraisana sy ny fiaraha-miasa dans un partenariat gagnant-gagnant. Saika tonga nanatrika ity lanonana androany no tanterahana teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ity avokoa ireo masoivony firenena miasa eto Madagasikara sy ireo vondrona isan-karazany ary ireo mpiray ombinantoka iraisam-pirenena. Iato vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto ary dia mbola maromaro ny vaovao miandry antsika ao aorian'izay.
ao anatin'ireo vaovao maro samihafa atao anatin'ny logité hatrany isika amin'ny lafiny fampianarana tahaka ireo fanadinana hafa izay niemitra tapabolana dia niemitra ho amin'ny fafito ambin'ny folo ny volana septambra ihany koa ny baccalauréat. Androany teo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa no namoaka tamin'ny fomba ofisialy ny daty atrehan'ireo mpiadina ny baccalauréat isao ny andro enerina sy zoran-dresalamary no mitatitra amintsika ny antsipirian'izay vaovao izay. Ny alatsinainy 17 hatramin'ny zoma 1 septambra no anatanterahana ny fanadinana baccalauréat ankapobeny. Miara-dalana amin'io ihany koa ny fanadinana baccalauréat teknika andiany voalohany. Mitoy ny alatsinainy 4 hatramin'ny alakamisy 17 septambra kosa ny andiany faharoa ho an'ny baccalauréat teknika. Raha ny fanazavany Italia General ny Ministera ny Fampianarana ambony dia niemitra tapabolana io daty io na tsy mbola namoaka ny daty ny fanadinana azany ministera. Miankina betsaka amin'ny daty ny fanadinana BEPC ny baccalauréat ho ihany ny tompona andraikitra ka izay no nahatonga ny fiemorana. Ny toerana ampiasaina rehetrarehetra ny salle de classe zany izay ampiasaina amin'ny fanomanana fanaterahana fanadinana baccalauréat dia toerana ihany izay ampiasaina amin'ny fanomanana ny BEPC zany hoe eo ambany fiahiny ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny ministera ny fampianarana teknika. Na ny olombelona koa izay mikirakira ny fanadinana baccalauréat io dia ireo mpampianatra amin'ny lycée zany hoe mbola ny olona ny ministera ny fanabeazam-pirenena ihany. Manoloana izay fiemorana ny daty ny fanadinana izay dia nampitomboana ny fotoana fanaovana ny fisoratana anarana. Misokatra ny alatsinainy 20 janoary hatramin'ny zoma 17 ny volana aprily izany manerana ny ofisy misana ny baccalauréat isaparitra. Ny antony moa zany dia mba tsy hisiny ataontsika hoe fahatarana lava intsony zany fa nefa kosa dia hentitra zany ny ministera ny fampianarana ambony amin'io mba tsy hisy tsony zany le hoe tara indray satria rehefa voaray le lista amin'io dia alefa any amin'ny resaka informatika zany ireo lista reo ka mba tsy hahatara an'izay dia izay ny antony nanaovana azy. Tsy miova famonjana ho toy ny mahazatra hatramin'izay kosa ny sara-pisoratana anarana amin'ny baccalauréat. 5,2 ho an'ny candidat miankina amin'ny sekoly, 5,000 ho an'ny candidat tsy miankina ary 2,000 ho an'ireo mpiadina teratany vahiny. Nomariny tompona andraikitra fa tsy miova ny tety andro mpampianarana. Mitoy kosa ny famerenana any an-tsekoly ho an'ireo mpianatra anala fanadinana araka izay fandaminana apetraky ny talentsekoly. Mahakasika indray kosa ny fifandraisantsika amin'ny any ivelany ary indrindra ny fandraisana an'ireo vahiny eto Madagasikara. Ampiarina tsy ho ela eto Madagasikara ny visa elektronika na ny e-visa tanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety androany eo anivon'ny ministera ny filaminam-bahoaka ny mombamomba ny fampiarana ny e-visa eto Madagasikara no votoatiny izay fanambarana izay izany dia ho fanalana ireo ono izay mitana ny sainy marindao atrarany ny fanadiadiana. Utafapetraka eto Madagasikara amin'ny tapaka teto ana 24 ity ny rafitra e-visa na ny visa elektronika. Ny didy laharana 73 tsipika 120 tamin'ny 17 novambra 73 no nametraka izany eto Madagasikara. Ny e-visa dia misy antony maro no nametrahana azy io. Voalohany anatin'izany dia anisan'ny takin'ny Organisation mondiale du tourisme izy io na OMT sy ny Organisation de l'aviation civile internationale. Fitakina na recommandation izay anaovana ny visa elektronika amin'ny faran'ny volana janoary taona 2017. Tsika moa tafiditra amin'ny taona 2017 efa azo lazaina hoe efa tara ihany amin'izany lafiny izany. Nanomboka ny taona 2017 no efa nomanina ity tetika samikasika ny fampiarana ny visa eto Madagasikara ity. Taorian'ny dinika ny fanaovan'ireo ministera voakasika dia tapaka fa fiarah-miasa eo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina na ny partenariat public privé no ananaterahana izany ary nosafidiana tamin'ny fomba ara-dalàna ny orinasa Ametis. Tamin'ny faharaiky amin'ny 30 ny volana oktobra 2017 zany hoe nisy fananana raha teny frantsay hoe appelle la manifestation d'intérêt avis de préqualification tamin'ny gazety
nisy gazety anankiray namoaka an'izay a nisy ihany koa tamin'izay fotoan'izay a reo olona zay nisy orinasa zay nametraka ny eto taratasiny maro moa izy ireo a nefa nisy ny fandiniana ny atotatatasiny izy ireo a ny dossier rehetra mahakasika izany dia ny orinasa Ametisia no nahazo azy tamin'izay fotoan'izay, izany hoe tany amin'ny taona 1940. Ny tondrana azy moa zany dia terme technique misy hoe délégation de service public izay no mifehy an'ity fanarana ity. Ho fanatsarana ny fomba fitantanana ny serana piaramanidina eto Madagasikara no tena ametrahana io visa électronique io. Tombotsoa maro araka izany no azo avy amin'ny orafitra e-visa io, voalohany indrindra amin'izany ny filaminan'ny mpitsidika sy ny fiadiana amin'ny osika, eo ihany koa ny fahazoana antontanisa marina mikasika ny olona miditra sy mivoaka eto Madagasikara ary ny fahamoran'ny fangatahana visa. Eo amin'ny lafiny tontolo iainana kosa dia nisy ny fikarohana izay nataon'ireo mpandinika ny toetry ny andro ary hijerena indrindra ny vahaolana momba ny fahaloton'ny tontolo iainana izay fikarohana izay. Tanjona apetraka ireo mpikaroka sy ny akademisiana ny ahafahan'ny Madagasikara manadio ny tontolo iainana isy ny fanotana ny vokatra amin'ny boky mba ahafahan'ny olom-pirenena tsirairay mahafantatra izany. Nanao ny fanadihadiana ary Rina Malala sy Tota Rajaanjato. Ampiarina eto Madagasikara ny voka-pikarohana momba ny toetry ny andro, izany dia entina namafisana ny ady amin'ny fiovaovana sy fahaloton'ny tontolo iainana. Hojerena amin'izany ny fomba hitrandrahana ireo herinaratra avy amin'ny herin'ny masoandro sy ny herin'ny rano. Eo amin'ny andavanandrom-piainan'ny malagasy zany zao ohatra navoaka teo zany hoe aiza ny potentiel énergétique. Hitantsika fa tena efa programme mpanjakana zany zao no mampiasa ny énergie solaire. Ny angozo avy avozona avy amin'ny masoandro dia ny olona tsirairay zany dia fampahafantarina hoe ay moa ty masoandro ty afaka avadika angovo eny ambanivohitra rehetra eny tsika efa mahita an'ilay panneau solaire kely anaovan'ny olona chargen'ny olona portable sy na reny zany dia ampahafantarina ny olona ny zavatra misy ohatraohatran'ireny. Zava-dehibe fahazoana izany hoy ny filohan'ny Akademia Malagasy, ny voka-pikarohana izay entina hitadiavam-baolana amin'ny fanadiovana ny rivotra, ny tontolo iainana izay miantoka ny fiakarana amin'ny fidinan'ny arkarena. Anisan'ny mila ray maso manokana raha ny fijerin'ny akademisiana ny fivezivezen'ny fiara eto Madagasikara mba hitsinjovana izay fahadiovan'ny tontolo iainana izay. Faharoa momba resaka fiarakodia efa tota abdia mety mitsika le mampalahelo mihitsy ake mijery ny tomobile dia ny farana eto mitsika ny olona tsy mahalilanana sy ny tomobile mandehantanana no mba-andalana manontany tena hoe sotrzay no manazava ny tsaroantsika mandroso eto firenena satria mba hatoerana sy ahovava ireo olona izay tsy maraka ny toetrandro. Nampahafantarina androany ny voka-pikarohana navoaka ny mpandinika ny toetry ny andro, ny vokatra izay horaketina anaty boky ary ampahafantarina ny sarababem-bahoaka ary entanana azy ireo hitsinjo ny tontolo manodidina azy. Fantatra mantsy fa olona 3 tapitrisa isan-taona no maty vokatry ny fahaloton'ny rivotra sy ny tontolo iainana. Ao anatin'izay toetry ny andro izay indrindra dia nandravarava ny Nosy La Réunion ny rivo-doza Bergita nandritry ny fandalovany. Tsy latsaky ny 200 ireo tokantrano voaterina findramonina tao an-toerana noho ny fahasimban'ny tranon'izy ireo. Ankoatr'izay dia maro ihany koa ireo tokantrano tapaka jiro ndao hatrarina ny fanadihadiana. Tahaka izao ny nahazo ny Nosy La Réunion tahorin'ny fandalovany tempête tropicale Bergita tany an-toerana, isan'ireo nitondra takaitra ny mponina ao Saint-Louis sy Saint-Pierre. Ankoatra ny fahatapahany lalana dia tokantrano analiny ihany koa no tsy manana rano fisotro madio. Mahatratratra any amin'ny 200 ireo olona voaterina findra-toerana noho ny fahasimban'ny toeram-ponenan'izy ireo. Isa izay vonjimaika ihany hatreto. Tsy nisy kosa ireo olona namony ainy tamin'ny fandalovan'ny Bergita tao La Réunion raha araka ny vaovao iray hatrany. Nisokatra androany maraina kosa ny seranam-piaramanidina Roland Garros. Tsy La Réunion irery ihany no nisedra olana tahorin'ny fandalovan'ny ity rivo-doza ity fa i Maurice ihany koa. Efa miezaka manarona sy manadio ny tanana kosa ny tompon'andraikitra sy ny tsirairay amin'izao fotoana izao. Any ivelany hatrany nitrangana loza ny mpifamoivoizana mahatsiravina kosa tao Kazakhstan ho Mali.
fiarantondra mpiasa ho an'ny Rosia voalaza fa ny azo ambonina io mandratratra any amin'ny roa amby dimampolo ireo olona maty vokatra izany avitra kosa ny N5 tamin'ireo mpandeha tao anatin'ny fiara io. Tao avaratra andrefany Kazakhstan no nitrangan'ity lozam-pifamoivoizana mahatsiraviny ity fiarantondra mpiasa nikasa ho an'ny Rosia tiany rehetra tampik'ity firehetana teo amin'ny lalana mampitoy ny renivohitry Shymkent amin'ny atsiminy Kazakhstan ao Samara. Tsy fantatra hatreto izay ny aviany loza saingy mahatratratra ny amin'ny 2 ireo olona maty. 5 tamin'ireo mpandeha kosa no tafatsoaka ny afo. Anisan'ireo lozam-pifamoivoizana nahafatesana olona maro indrindra ity niseho tao avoan'ny faritra ity. Raha tsy ahivina tamin'ny volana oktobra teo, Uzbek na ireo Turka avy ao Azia afovoany izay miisa 7 no maty tamin'ny lalana mampitoy an'i Kazakhstan amin'ny Rosia. Izy ireo izay voadona ny lamasinina iray. Eo amin'ny lafiny kolontsaina dia mbola misy sokatra hatrany ny famandri-toerana ho an'ireo izay maniry hijery ny sarimihetsika eto amin'ny plaza ho an'ny Rampitso. Rampitso sabotsy izao dia sarimihetsika misa 3 be izao no hita eny Ampefilo. Ny alahady kosa dia natokana ho an'ireo mpakafy ny manga sy ny horonan-tsary somary misy herisetra. Andiary ho jerena ao anatin'ity fanadihadiana nataony Mura Miardato Sizo Randretsalamitia ny andindin'izay horonan-tsary izay. Ny laharan-tarobia 034 02 407 77 no azonao antsona raha toka dia mandrika ireo toerana tianao hijerena ireo horonan-tsary manomboka Rampitso etsy amin'ny plaza Ampefilo. Azonao atao ny mamandrika mialoha azona toerana tsara saingy mbola azonao atao ihany koa ny tonga adiny iray na mialoha kely ny fotoana anombohan'ny horonan-tsary. Entanina trany isika rehetrarehetra ho an'ireo izay hoe mbola mety misalasala aleo tonga aloha manjifa an'izay tapakila izay mba hialana amin'ilay hoe tsy tafiditra tsy nahazo toerana izahay. Samy anana ny anjarany avokoa amin'ity farany herinandro ity ny rehetra amin'ireo horonan-tsary atolotry ny Canal 7 voalohany amin'izany ny sarimihetsika mahaliana ny ankizy sy ny fianakaviana rehetra toy ny Bigfoot Junior jerena amin'ny 3D izay andeha Rampitso manomboka amin'ny 10 ora. Eo ihany koa ny horonan-tsary Action, ny Blade Runner Rampitso amin'ny 2 ora folakandro ary eo ny mampatahotra dia ny Amityville. Dia amin'ny 10 ora raha ohatra ka hoe tamin'ny 4 ora no lazainantsika dia amin'ny 10 ora satria somary lavalava kely ilay horonan-tsary Blade Runner ary dia miomana sady zany isika izay nanjifa ny tapakila nio Amityville eo ekinina io fa amin'ny 10 ora. Ny alahady indray vao hiova kely isika fa hijery manga. Tsy hoe ny mpakafy manga irery ihany fa hoan'ireo mpakafy ny karazana film olazako amin'ny teny vahiny kely hoe genre horreur, épouvante, thriller, action, drama dia misy ny Shingeki no Kyojin live action na ny Attack on Titan live action. Nisafidiana voalohany io Shingeki no Kyojin live action io satria marobe ianareo no mitady hoe oviana vao misy horonan-tsary mampatahotra amin'ny plaza efa misy ny Amityville ny sabotsy dia toizantsika zany amin'ny Shingeki no Kyojin live action io zany hoe fanombohana io an'ireo resaka manga fa mbola ho avy daholo na ny live action sasany na ihany koa ny manga film ireny manga long métrage ireny dia manentana antsika rehetra ho tonga maro raha hiala monja ny vidim-pidirana amin'ny kalitao ny sary avo lenta sady tsara be ao ihany koa ny feo tena avo lenta be. Manomboka amin'ny iray alina ariary avokoa ireo famandrihan-toerana amin'ireo horonan-tsary ireo afa-tsy ny Bigfoot Junior jerena en 3D izay manomboka amin'ny 5 sy iray alina ariary. Manentana antsika araka izany Canal 7 sa ho avy ary hiala voly amin'ny alalan'ny fijerena ireo sarimihetsika ireo eny amin'ny efitrano plaza Ampefilo. Ho hitanao eny ihany koa ireo tsakitsaky sy ranom-boankazo samihafa anaraka anao amin'ny fijerena ireo horonan-tsary ireo. Vaovao mampalahelo kosa ny ndao sy ny fahafanotesana omaly i bienvenue ilay tovolahy 12 taona nalemy vokatry ny fianjerana izay nentintsika tamin'ny SOS teto. Tsy natohatra ny rofinaretina nahazo azy izy izay narary nanomboka ny volana novambra ary tao aorian'ny fianjonana dia maty ny tapany ambany sady fenifery. Nanao antso avy tamin'ireo malala-tanana izy ireo ny talata teo ary nisy namary ny antso ka mitondra ny fisaorana tamin'ireo rehetra nanampy ny fianakaviany. Izay ny mamarana ny tapany voalohany ho an'ilay JT ho an'ity androany ity ireto indray ny miandratsika afaka fotoana fohy.
mikasika ireo vehivavy naondrana tany Chine no entina aminao anatin'ny tranga. Ho an'ny androany izay andro iraisam-pirenena ho an'ny popcorn na ny pokatsaka dia nasaina nitady fehezanteny miady rima ahitana ny teny hoe katsaka ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny LGT. Entina aminao anatin'ny hafakely ny fanamasinana ny fanambadiana katolika tao anaty fiaramanidina. Ireo rehetra ireo no mbola anasananao tsy hisaraka aminay ao anatin'izay tapany faharoa izay aorian'izay dia anaraka fanadihadiana dokavarotra iray isika momba ny Sanifer dia ny tapany faharoa dia iarahany Riza Tahina sy Gotliba manolotra ao anao anatin'izay tapany faharoa izay entiko manao veloma ihany koa amin'ny manaraka indray felomazoko. LGT hatrany no arahanao miditra ao anatin'ny tapany faharoa manomboka eto ary dia ny tenako miaraka amin'ny Gotliba no hanolotra anareo an'izany. Manao Goty. Dia miaravantsika rehetrarehetra zany amin'izao efa zazatra anareo be dia be mihitsy nohatra gaga hoe iza zao ataonao zao mitsapatsapa sao dia loko dia zao aloha le loko zany tsy haiko ny fiantso azy fa misy olona manontany hoe ihany ve ny maniry fa mahavariana tokoa moa zany fa aleo anaty masolavitra mivadika sika miresaka azy. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina, faillano ni prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente dia miarabantsika rehetra aloha zany hoe zay misy voaresaka voalohany teo zany resaka look resaka endrika soatran'izany io moa zany nampanontany teto ihany ako tamin'ny fotoana tamin'ny heriny zany hoe aleo miresa amiko raha ohatra mba mahafinaritra anareo zany le misy volombavy io volombavy io ho an'izay mampaniry izy io dia indraindray izy io maniditra indray izy io tsy maniry efa naniry tsara moa ny ahy io zany dia karakaraiko io fa zany hoe zao io tsy hijanona ela be eo e satria ao anatin'ny zavatra atao rehetra zany tsy afaka hoe ho be volombava ako fa le izy ndray a nampanontany olona ako zany dia misy ny ao anatin'ny telefona ny anatin'ny Facebook ny olona mifanena dia amin'ny ankapobeny a vehivavy tena manaiky be dia be hoe mety avelohany ireo tsy manino lehilahy be dia be mitena isorona ity fa tsy milay za laha sorona fa zany le izy koa isorona manino zany iaratoriminareo ngasa zany dia kofa bay namana zany tsy hoe namana fa olona lehilahy mifanena mivoandrona zao misy anankitelo misy miteny tsy mendrika an'lala izy ohatra tsy mety am'lala tsy mety dolo nge volondrijo io nge tsy mety amindrijo afiny ataony tsy zay resakato moa le izy fa zay moa zany efa anisany masolavitra mivadika zany satria manontany mihitsy io dia teneniko anareo fotsiny fara fahatarany io amin'ny 9 febroary io tena tsy maintsy miala io tsisy hevitra mihitsy satria ny eo tsy misy atao misy afaka lokolokony izy afaka anaovana le makiazy be dia be moa manontany zany hoe ahoana ny fomba anaovana an'ireny make-up sy ny sisy reny ao anatin'le fanaovana endrika olona sy ohatran'izany fa ao anatin'ny misy ohatran'io izy ka atao lasa tsisy tsy haiko zany hoe za zao ohatra zao dia lasa hoe anao ohatrany hoe Riza Tahina ohatra sarotra mihitsy iny a fa afaka atao iny a fa mila fitaovana atao hoe plastonaty zay plastonaty a dia miaraka amina latex liquide dia miaraka amina lakoly a dia miaraka amina fond de teint zany moa zany tsy mbaratelo zany akoatra fa fatana rehetra manao makiazy zany dia afaka atao ny hoe ohatra zao misy volombava dia lasa ohatra ny Riza Tahina fa mbola resaka hafa zay fa eto moa zany dia manararaotra ihany aloha zany mitantara fa avy ny vato a io zao teo a tsy vato aéroport akory fa avy ny vato amin'le hoe San Cristobal toeratoerana vaovao zay izy niala tamin'ny enina teo eo dia amin'ny fitsasany mahery 10 minitra amin'ny valolatsaka efa niany tonga eto zany hoe ny aviany sy ny makany zany aloha tamin'ny tiarivo ty a dia tsy maintsy tafiditra ao anatin'ilay fepetra hoentina mandeha miasa lay fifamoivoizana dia hitanareo ohatr'izao zany ny pozy ohatrany hoe mba nanao lanonana zany le poziko tonga eto fa tsy maninona moa zay fa tonga dia tia nampitaina ihany moa zany fa amin'ireny le toerana rehetra anaovana lanonana ireny a be dia be ny toerana
le izy tena ampitiavana mihitsy ny fanamariana ary fampianarana ny olona mikarakara fampisehoana mikarakara lanonana indrindra fa lanonana tahaka ny hoe lanonana tolakandrona toeram-piasana tolakandrona ministera tolakandro fiarabana tratry ny taonana fikambanana ohatran'izany izahay mpanakanto ny resako izahay mpanakanto voalohany indrindra aloha rehefa misy tsy ny androany a so dia mijery télé ndray nareo le androany ka hoe anina fa anisany tafiditra anatiny alohana zany ary le fifanarahana atao rehefa makanay mpanakanto ohatra na misy orchestre misy animateur misy artiste mihira sy ohatran'izany voalohany indrindra ho anareo na mpikarakarana na fianakaviana na olona tsotra nanao mariage nanao fety a rehefa mifanaraka tsika ka misy vola ifanarahana ohatra dia vita ny contrat aza eritreretinareo ohatra ny hoe mpiasanareo izahay tsy izay kosa aloha fa miara-miasa le izy fa be deaibe mihitsy ny olona rehefa vita ny fifanarahana dia misy sorabola mipetraka eo dia ny comportement na ny fihetsik'le olona manakaraha ny tena amin'le fotoana mandrapahatonga an'le fety dia somary indraindray mametrapetraka fepetra be deaibe nefa raha ny tokony ho izy a mitovy io satria ho atsika rehetra mahay ny lalàna mahay ny resaka contrat dia mindaniny sy ny akilany io fa itsika malagasy moa amin'ny akapobeny mila mba mifanoro e mbola manoro foana izahay mpanakanto prestataire mpanao ny asa amina resaka événement rehefa miantso ianareo na iza na izy io fa za mahita olona tena tompona andraikitra lehibe anatina orinasa lehibe miantso dia manontany hoe afaka ve anao am'sabotsy dia ohatrinona tena raha zay fipetraka zay a tsy eo mitoerany olona io satria nahoana tsy mahay mametraka resaka izy diso zany dia valiko foana moa izy hoe re olona manao an'ireny valiko hoe ronjato serivo zao no kilao an'ny akondro dia fa maniny ianao miteny izany ozy izy ka tsy izay mihitsy ny fomba fametraka ny fanontaniana ka rehefa maka ny artiste na maka mpanetana ohatran'izany rehefa nao lanonana dia io manko anisan'ny zavatra ilaina ihany amin'itony télé itony manazava e miresaka ianao ilainao izy a dia anontanianao izy hoe afaka iresaka ve ianao aloha dia rehefa aveo anontanianao izy hoe mety ho afaka ve ianao dia resanao azy ny zavatra tokony atao hoe ihirahira ianareo ao anatin'ny lanonanao ataonay dia rehefa aveo raha ohatra ohatran'izao ny zavatra ho atao zany mihira nareo adiny ray manetana adiny ray ianareo no mitondra fanamafisam-peo azo resahana aveo hoe tokotokony ohatrininy zany dia mamaly izahay hoe aleo mifankahity tsika na omenareo fepetra tsipiriany kokoa izahay ahafahana manome ny resaka sorabola momba an'izay fa za aloha mpahatsorana ny teneniko fa valopolo isanjato tsika miantso ary ny namana mpanakanto tsy dia manamarina an'izany fa dia tonga dia zay ny fametraka tsika resaka aloha manao ane saika anytany zay mety ho afaka venareo amin'ny 2 aogostra fa anao mariage zay dia ohatrinonakay tsy maintsy mifarana am'izay ohatrinonakay zay amin'ny akapobeny ny antony tena isika miresaka dia tsy maintsy resa-bola aloha iolo zany tsy fanomezana tsiny io dia idirako any amin'le resaka mpanakanto am'izay rehefa misy lanonana mitranga dia aza dinonareo zay maka anay mpanakanto fa izahay dia olombelona ohatra ny olombelona rehetra ary raha me fifalinanareo izahay dia mila matanjaka izahay eo rehefa voaresaka fa tokony misakafo zany mpanakanto natarika mpanao fampisehoana izy io na ohatra zany ary nareo anisany mpikarakara mahafantatra an'izany omeo sakafo izy io tsy voatery hoe omena sakafo ohatran'ny sakafo ohatrany ahoany fa sakafo mahavelona tsara dia efa mety fa nisy lanonana telo na efatra zay a nandehanako dia ohatra ny adinony mpikarakara fa olombelona ohatrany olombelona ary tomobile ohatrany tomobile ny mpanakanto mila lasantsy mila sakafo mila sisisy le lasantsy na tomobile tsy mandeha tomobile raha voazay misy tena mpanakanto namako dia mahafantatra an'izany hoe maninona moa rehefa vita le lanonana vao misakafo ary be deaibe tsika na tarika na orchestre ohatr' zany vita le fety dia roson'le olona vary sy loka am'izay rehefa aveo zay tsinana tsy ho miavinafina kory fa zay resaka fandaminana ohatra ny fandaminana rehetra io dia zay zava-dehibe zay a ka mba hampitaina amintsika ilaina no miresaka an'izany a ohatran'izao fa zay moa zany tonga atao tsaiko zany a fa nikoatran'izay moa zany dia fantatritsika ihany fa ao anatin'ny lanonana rehetra karakaraina dia anisan'ny tena zava-dehibe ao anatin'ny fety ny mpanakanto ny zavakanto ny zava-maneno dia azavaiko amintsika rehetra zay fianakaviana na mpikarakara ka mbola tsy mahalala fa ny orchestre dia olona ary ny sonorisation dia fitaovana ny olona dia mitendry amin'ny fitaovana ka rehefa miteny ianao hoe orchestre de sonorisation raha tsy tena hainao le izy dia manontany dia azavaina le izy fa mahadiso zavatra be deaibe
miresaka tsy fahalalana hoe inona no inona ekena fa tsy tena matianina amin'izany daholo fa dia izay nyresadresaka tompoko ampitiavana fa dia toizana dia rehefa vohity eo indray izay ampitira minisika fa mety ny ilaina ho an'ny sasany izay fanazavana maromaro sy fampianarana izay tranga-piarahamonina. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente ny hoianao aloha no arahantsika araky ny hitantsika teo iny zany a mahakasika indrindra ny teny anankiray hoe katsaka izay no tena votoatiny ity hoianao ity satria dia andro mifandraindray an'izay ty andro androany ity manome zafezany teny miadrima misy hoe katsaka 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 zay katsaka tsaramaso vantsibory hoanina rivariva mampatory katsaka amin'ny talata vao masaka ohatr'izay katsaka anaty lapoaly izay tsy matato mipitika mitovy miadrima tsara katsaka anaty lapoaly izay tsy matato mipitika mandana any ambodivona fa any be da be katsaka dia avy eo nareo matory voky katsaka tamin'ny talata vao masaka raha misy zavatra mampime lohan'ny ngabe solabe alika lama ngalakatsaka nampangainy malotony katsaka zay tsy milatsaka matsaka latsaka ny katsaka fa afaka ratsaka ny tosadramakatra katsaka anaty lapoaly dia zay tsy matato mipitika dia zay mipitika milatsaka katsaka amin'ny talata vao masaka indray andro sy tany anaty lavaka no nambolen'olona katsaka tsy mety masaka dia zay mbola tsy eo ihany tompoko ino ianao androany iny fa le katsaka na dia mivadika eo abolana le izy tsy mampaninona ka fa ny katsaka amin'ny talata vao masaka zany zavatra karazana fitenenana efa taty aorina be zany katsaka anaty lapoaly popcorn zay mihitsy popcorn dia terena dia zay tsy matato mipitika le izy fa saroa dia be amintsika tsy mahafantatra eo na fanambarana popcorn ary tsy katsaka rehetra no azo atao popcorn fa ratsy fa misy katsaka sa isy fanazavana katsaka manokana mihitsy ny katsaka fanaovana popcorn rehefa jerentsika manty izy dia kelikely ny voana ohatra nao valina kely zay fa nikatsaka tsotra le hoanitsika sy fanaovana solovolo sy fihinana eny ambaty rahavavy sy eny amin'ny lalam-pirenena fa fito reny dia tsy tena azo atao le izy fa tsy tena anisany mety tsy tena mety ary ny vary miaraka amin'ny akotry dia azo atao pobariko zany hoe popcorn fa ny tena mahazatra moa zany dia ny popcorn katsaka ia anisan'ny mahafinaritra ny hoianao hatrany dia ny fandraisantsika olona eny an-dalambe eny anjara sy ny atao hoe fanomezana ny valiteny ao anatin'izay ary dia isaorana hatranonareo zany name ny valiteny ho any ity androany ity katsaka aloha iny vetivety ianao sao dia mahita hafa tokoa aloha tsy nytomoana ararotiko fotsiny le resaka hoe katsaka satria atsika rehetra nahita ny fandarana spécial investigation dia betsaka ihany tsika tsy tena mahafantatra an'ilay izy fa betsaka nefa mahafantatra moa zany misy orinasa voatonona atao mitondra ny lohateny hoe Monsanto ho an'izay tena manadiady moa zany momba n'izao tontolo izao ny resaka vokatra génétiquement modifié sy ny resaka famokarana mamokatra hatrany dia mahafantatra an'izany fa any Amerika Atsimo moa zany io zavatra io fa ny zavatra apetraka fotsiny fanontaniana ho an'izay mahafantatra dia izao ny orinasa Monsanto zany a dia anisan'ny mivelatra mamporisika ny olona any hoany hamokatra ny katsaka ohatra soja sy ny resaka no fiantson'ireny zany reny sa inona ny anaran'ilay izy reny dia ity fandaharana atao amin'ny tele ity hitantsika ity a dia ny famokarana zavatra efa karazana génétiquement modifié angamba le izy raha tsy diso a dia voatonona atao a ny Roundup ny orinasa Monsanto dia ny olana ara-piarahamonina sy zavaboary momba an'izay ka tsara ihany nareo raha mba mahita an'izay fandaharan'izay alefa satria tena danja be le izy ny antony dia izao ohatra ny Argentine zao ty fandaharana hita ty a
dia afafy amin'ireo planina afafy amina tuyau be ny fanafody hoentina mamokatra be fa efa tena enjana be ny fiarovana n'izany famokarana izany satria efa karazana mafiana karazana lobbyna enjana be le izy fa manimba ny tontolo iainana le izy manimba ny olona atreo ihany nresako angamba aloha fa afaka manadiady tsika satria isaky ny mankany andafy ohatra dia misy olona miresaka amiko mba enoeno ihany ragoty fa sao dia mba efa tonga any le Monsanto zany Monsanto zany orinasa fa zany ohatra mipiavra manao an'izao mandeha manamboatra ny fambolena eto amin'izao tontolo izao ahafahana mamokatra be dia be dia nefa misy zavatra ambadika be dia be zay anjaranao ka fataro fa samy manadiady ivadika anatina fanadihadiana hafitsika anatin'ny tranga vehivavy malagasy alefa any Chine izay no votoatin'ity trangam-piarahamonina ho hitantsika ho an'ity androany ity ampanantenana asa izy ireo rehefa tonga kosa dia anambady no tena antondi anambady sinoa amin'ny ankapobeny ny fandehany izay fanondranana olombelona izay no arahantsika. Chine firenena be ponina indrindra eran-tany satria 2 miliara sy 300 tapitrisa mahery ny ponina ao aminy. Ny taona 7 sy 750 no efa nitombe ny ponina na tonga ny fitondrana ametraka ny lalàna tsy hamelan'ny mpivady sinoa hanana afa-tsy zaza iray sy tokana ihany. Naomby ihany zany saingy ny voka-dratsiny betsaka tokoa ny lahy teraka noho ny vavy. Rehefa nahita masiny akamaroan'ireo ray aman-dreny fa vavy ilay ho zanany dia betsaka tamin'izy ireo no nanala zaza. Raha samy hanan-janaka tokana ihany dia aleon'izy ireo lahy afaka miasa tany ary tsy ho lasa vadin'olona any amin'ny fianakaviana hafany. Vokany amin'izao fotoana izao mihoatra ny 900 isan-jato ny lehilahy noho ny vehivavy. Lehilahy 5 tapitrisa no vinavinaina fa tsy hanambady eto Chine. Betsaka noho izany ny fombafomba fitadiavana vady izay tsy fahita afa-tsy eto Chine ihany. Anisan'izany ty fametrahana elo amina zaridaina lehibe ty. Elo anarivony maro no mitandahatra eto. Ray aman-dreny avokoa no mametraka azy miaraka amina teny fohy milazalaza momba ny zanany. Eto ohatra dia hoe lehilahy teraka tamin'ny 420, 2 metatra sy 220, tsara karama, tsara toetra, mitady vehivavy teraka taorinany taona 520. Isan'izany dia betsaka ihany koa ireo mitady vady any ivelany rehefa hitan'izy ireo fa tsy ampy ny ao Chine. Lang Sui no anaran'ity tovolahy ty, avy any Indonésia izao no naka ity tovavy ty, mitondra azy ho vady eto Chine. Nanome vola 400 tapitrisa ariary ny amin'ny fianakavian'ilay vehivavy izy ny alohan'ny nitondrany azy. Vola izay nangonina nandritry ny 3 taona raha ny filazany. Toy ny nijery zava-tsarobidy ny fianakaviana sy manodidina rehefa nahareny fahatongavan'ity vehivavy tao amin'ilay tokantrano. Is she beautiful or not? Where is the girl? Here. Is she here already? He's brought back a beautiful girl. Zay no ara-dalàna ao kosa nefa ireo tsy mahandro ny rariny na koa ny mpanararoatra ireo vola be atosaky ny fianakaviana amin'izay fitadiavana vady izay. Nisy ireo malagasy nahita izay fitadiavana vady zay, indrindra ny vola antonton'ireo sinoa amin'izany. Tady vehivavy malagasy avy eto Madagasikara izy ireo alefa any an-toerana. Ao ireo mampafantatra mazava fa ho alefa hovadiana ary manome ampahambola ho an'ny fianakaviana amin'izany eto. Ao kosa nefa ireo izay mamitaka sy mampanantena asa ho an'ireo vehivavy. Rehefa tonga any an-toerana nefa dia sady tsy miasa no tsy mandray na ariary aza fa toy ny andevozina tanteraka. Ty tovavy ty ohatra dia nampanantenaina asa any Chine amina mpanamboatra dité. Mpiara-maray tapitrisa ariary isam-bolana hoy izy amin'io asa io. Ramatoa malagasy iray no niresaka taminy nanolotra io asa io. Izy ihany koa no niaraka taminy nikarakara ny taratasy rehetra. Ray volana teo dia vita avokoa ny taratasy sy ny pasiporo, tsy nandoa vola ary nandeha ny tovavy. Misy olo-kafa indray malagasy ihany no miaraka aminy mandray fiaramanidina mitondra azy any Chine. Tonga tany Chine dia napetraka tamina hôtely iray aloha zareo. Tao amin'ny hôtely izay dia tonga tany dia teneny tsisy manana tsisy miasa za fa manana.
tao amin'ny hôtely dia tonga tao ilay olona lehilahy le misafidy tany dia tao netiny tao zany mividin'ilay olona zay dia avy ray amin'ireo vehivavy nieritreritry ny hiasa any Chine ihany koa iana izay afaka miresaka amin'ny internet avy any an-toerana. Somary hafa noho izay mantsy ny tantarany ary sendra lehilahy nanome izay alalan'izay. Zay moa zany rehefa niala avy tao akanjo dia nentiny zay tamina toerana anankiray. Ilay izy tsy hainay hoe inona ny anaran'ilay toerana fa tonga tao amin'ilay efitrano zay dia efa nisy vehivavy be da be tao. Gaga be moa hoe vehivavy gasy be da be tao anatiny tao. Nisy responsable gasy ihany koa tao nandray anay tao. Dia avy eo nisy tsono maromaro reny tonga tao misafidy vehivavy izay tiany. Dia nanomboka teo gagagaga hoe inona ary ity. Ilay zareo moa zany rehefa miresaka eo ilay vehivavy gasy miresaka amin'ilay sinoa tsisy azo mihitsy zavatra teneny satria zareo miteny sinoa lahateo. Rehefa tonga tany an-tranon'ilay sinoa nanomboka nametra-panontaniana hoe tena voafitaka ve sa ahoana. Dia nanomboka tsy azoko ilay izy dia niezaka nifankazo tamin'ilay sinoa nomeny telefônina dia misy an'ireny traduction ireny tao hoe mamba ho azoko zany ilay zavatra teneny. Dia niresaka teo zay dia samy gaga hoe izy koa araka izany samy voafitaka teo zany hoe nanambady anazy zay zany fanarahan'zareo tany hoe hanambady anazy le hoe atongavana tany Chine. Ilay sinoa zany teto dia tsy nahafantatra ihany koa fa fitahan'ireo vehivavy entina mpanambadiana azy. Ilay vola izay atolotra izy ireo dia heveriny fa ho atolotra ny fianakavian'ilay vehivavy aty Madagasikara. Arakaraky ny vehivavy sy ny adivarotro manodidina ny 7 alina ho anina ny vola alohan'izy ireo, izany hoe manodidina ny 5.30 tapitrisa ariary. Ireo mpiraitsi-kombakomba aty Madagasikara ka hatrany Chine dia malagasy avokoa raha ny hitan'ireo vehivavy voafitaka reto. Ary izy ireo no mandray avy hatrany ilay vola avy amin'ilay lehilahy. Tsy misy mankany amin'ny fianakaviana na an'ilay vehivavy na ariary azy. Any ambanivohitra, tanàna lavitra ireo tanan-dehibe matetika no misy ireo lehilahy mitady vady ireo. Mampety ny asa ratsin'ireto olona ireto ihany koa izay satria tsy afaka mitsoka ireo vehivavy. Taratasy rehetra raha teo tazonin'ireo malagasy ao Chine. Tsy vitan'izay fa misy amin'ireo vehivavy no sendra lehilahy maherisetra na misy toetra hafahafa. Le vadiko le olona nampanambady vola satria zany telona ilay mivady ka izaho zany satria efa izaho mandao hoe hiaraka aminazy. Tamin'ilay vady voaloha zany izaho tena mila vanina be dia tsy napody dia ilay nanambady amin'ilay faharoa dia izaho io forcé miaraka aminazy foana. Dia misy izaho efa tsy mahazo amin'ny filiale dia forcé ny foana dia tsy hamely dara dia misy anantoeran'ireo vehivavy be voka ary miteraka amin'ireo sinovady tsy nirindreo. Raha 5 isan-kerinandro dia vinavinaina ho 20 isam-bolana ny vehivavy malagasy alefa ny tambanjotra ray avy aty. Eritreretina fa tsy iray ihany anefa ny fikambanan'ny olon-dratsy manao ity fanondranana ity. Maro noho izany ireo ray aman-dreny aty Madagasikara no mametraka fitoriana rehefa tsy nahareva vao intsony avy amin'ireo zanany. Nisy ihany koa ireo tovovavy izay afaka niantso na nampita hafatra. Efa volana vitsivitsy zao no nisy ny fanadihadiana ataon'ny polisy malagasy niaraka tamin'ny Masoivo Sinoa sy ny polisy Sinoa. Ny volana novambra lasa teo no nisy lehilahy iray voasambotra voalohany taty Madagasikara. Taorian'izay no voasambotra ihany koa ramatoavadiny antsoina hoe Bakoly izay mivezivezy manatitra ireo vehivavy any Chine. Ho an'ny Bakoly manokana dia 10 tapitrisa ariary isaky ny vehivavy ray no fantatra fa vola raisiny. Nandritra ny fisamborana azy dia nigazana ihany koa ny fiarakodia sy entana maro avy any Chine fantatra fa vokatra azony noho io fivarotana vehivavy io. Mbola mitoetra ny fanadihadiana izay miasarotra ho an'ny polisy malagasy noho ireo vehivavy any Chine avokoa. Vehivavy malagasy ray mipetraka any Chine mandray ireo vehivavy sy mifampiraharaha amin'ireo sinoa-mivantana notra tehaka ihany koa iny herinandro iny. Emilienne no anarany. Manamafy izy nandritra ny fakana ampy eo azy fa tsy izy rery no nanao izao asa maloto izao. Raha ankizy zany aloha zany be dia be. Ankizy zany be dia be fa tsy zany rekory no mipaka ankizy zany mpandray ankizy zany. Zay no tena maro fa rehetrarehetra any aloha presaka manao an'izany daholo. Vehivavy roa no tafaverina teto Madagasikara nampiarahana tamin'ny Emilienne. Vinavinaina mbola misy anjatony maro any an-toerana noho izany. Misy amin'izy ireo no mety be voka ary misy no efa niteraka tamin'ireo Sinoa. De Madagascar à Pékin, à travers notre bureau à Pékin également. Miara-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka maro izahay, ny ministera ny filaminam-bahoaka, ny raharaham-bahiny, ny Masoivon'ny Madagasikara ny Pékin, ny birao ny OIM ny Pékin, eo ihany koa ny fiara-miasa amin'ny polisy Sinoa ahafahana mamantatra ireo olona hiaran'ny fitaka sy ahafahana manenjika an'ireo mpanao ratsy tahaka ity tamin'ny indray mitoraka ity afaka manantona ireo sampana ireo ny vehivavy mijaly any Chine.
mbola tsy vita amin'ireo fisamboran'ireo ihany koa ny mety fandefasana vehivavy any Chine fa mbola misy vondron'olon-kafa mamarotra vehivavy hafa. Ilaina mahay loatra ny vehivavy izay misy manolotra asa any an-toerana. Fanontaniana mipetraka kosa nefa ny momba ny taratasy rehetra entin'ireto vehivavy mandeha manomboka amin'ny pasiport ka izy mandalo ny polisy ny faditseranana, maninona no tsy misy matsikaritra. Vola antampitrisany maro no mihodina ao anatin'ity raharaha ity ka ho sarotsarotra ny asa ho an'ny mpitandro ny filaminana. Fantatra ihany koa fa tsy malagasy ihany no iharan'izao famarotana izao ary tsy ny tany mahantra ihany no misy izany olana izany. Les pays doivent faire des efforts continus et systématiquement renouvelés en matière de lutte. Anisan'ireo firenena tokony hanamafy ny ezaka amin'ny ady fanondranana olona antsokosoko Madagasikara, fandikan-dalàna tena afaka mivoatra be ny fanondranana olona, izany hoe tsy maintsy mikandoha amin'ny fomba rehetra ahafahana manamafy orina ny fiarovana sy ny fisorohana isika rehetra. Fisorohana izany hoe fanenjehana ady amin'ny tsy maty manota ary indrindra ny fahaizana mandrindra ny fiara-miasa amin'ireo prain ombinantoka no tena ilaina. D'assurer un volet de prévention, un volet de répression, un volet de lutte contre l'impunité et également un volet très important de coordination des partenaires nationaux. Azo verina kosa nefa fa raha madio sy mazava amboalohany ny resaka fanambadiana irin'ireo sinoa tao dia ankalalana ny aneken'ireo vehivavy malagasy na tsy ny hamonjy izany fiainam-baovao izany. Toy ireo vehivavy vahiny izay hitantsika tany amboalohany fa miaina soamantsara miaraka amin'ilay lehilahy rehefa nahazo vola ny fianakaviany. Eo indrindra mantsy no andraisana ny resaka satria eto Madagasikara moa tsika izao fantatsika ihany tamin'ny taona maromaro lasa izay le resaka fandefasana hoe mpiasa andeha ho any Koety miasa ho any Bahreïn ho any Liban sisy. Zaho zao dia mahafantatra vehivavy niasa tany Koety dia niasa tany Arabie Saoudite dia tafavery dia milamina. Tsisy olana tsisy olana fa le izy maro loatra ny zavatra efa tonga dia voasokita ny zava-misy amintsika satria zao raha ny Chine zany zao anontaniana dia izava ny lehilahy tsy mahita vady misy manangana ray tapitrisy eo aty Madagasikara vehivavy izava ny vehivavy tsy mampaninana anareo manambady sinoa tsy dia mampijaly loatra milamina be dia be fa saingy ny zava-misy zany dia mahatonga an'ilay izy maloto le resaka zay fotsiny satria zao zany ny zava-mitranga dia maloto zay loha hevitra zay satria hoe misy vehivavy gasy zany ka dia anambady sinoa izy ka any sy ny sisa tsy misy intermédiaire tsy sy ninona nahirana samy mandinika izany hoe tokony tsy aloto ihany raha mety misy hevitra hafa fa nefa lasa misy manaroloatra tsy inona ny atao hoe firenena ny mondialisation ny droit de l'homme ny droit de la femme sy ny sisa lasa mandoto ny resaka rehetrarehetra mihitsy fa misy moa zany gasy manambady sinoa be dia be misy ny sinoa zao tonga ety amintsika izy be dia be rehefa tonga aty izy dia manambady vehivavy gasy izy be dia be fa ao anatin'ity resaka ity zany fantatra zany fa be dia be ny lehilahy sinoa any Chine tsy mahita vady aty Madagasikara moa ny fiainany efa hitanareo ihany fa sarotrako raha ny fanirian'ny olona tena ampatsorana misy io Madagasikara reo daholo ny olona atsanana anazy vehivavy te andeha ho any Chine dia anambady sinoa any misy manangana be dia be zay zany ny avy ety aposy manangana isika nga misy hevitra dia nitoy eny anefa no ie izy indrindra ilay atao hoe fanontaniana farany teo satria eto aloha zany dia tsy izay no ampanantenana an'ilay vehivavy fa hoe asa hafa mihitsy tonga ny antoerana efa le maloto efa le maloto le resaka tsinona satria hoe midiko ie fa resaka fanambadiana antsika anatin'ity hafa kely ity. Sardines Atlantique disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardines Atlantique vous présente fanamasinana fanambadiana ny tena marina izay nitranga tao anaty mahafakely azy voalohany dia tao anaty fiaramanidina izy ity mahafakely azy faharoa nefa dia ny papa François no nanao ny fanamasinana nyity fanambadiana ity fanamafisana fanambadiana raha ny marimarina kokoa izy ity andao arahana ny fanampanazavana. Romance in the skies as the Pope performs a marriage on an airplane.
tao anaty fiaramanidina no nitrangana ity tantara iray ity, fiaramanidina izay nitondra ny pape François. Araka ny mahazatra dia miezaka ny mitory teny amin'izay toerana misy azy izy, ary sendra ny ireto mpifankatia ireto, Carlos sy Paola. Izy ireo izay samy mpiasa ao amin'ity kompania mpitaterana anabakabaka lahatamy ity. Efa vita soratra saingy tsy vita fanamasinana tany am-piangonana izy roa ireto. Noresen'ny pape François lahatra nefa izy ireo mba hiroso amin'izay. Teny io ihany araka izany dia nanaiky Paola sy Carlos ary izao no amasinina tato anatin'ity fiaramanidina ity izao. Ny teny anay pape François hoe tianareo ve raha atao izao mariagenareo, dia namaly izahay hoe eny, naveriny ihany ny fanontaniana ary no amafisinay hoe eny, vonona izahay. Anisany nandresy lahatra azy roa ireto moa ny tenin'ny pape François izay milaza fa masina ny fanambadiana ary tokony hiroso amin'izay avokoa ny mpifankatia fa tsy hijanona amin'ny soratra fotsiny ihany. Tena le izy zay le fotoana natonga an'io zany nandeha tamin'le fiaramanidina ny papa dia teo izy roa ka nandeha koa nyresaka samy mpiasa an'le kompania izy roa tsara kosa zavatra ohatry zany mantsy no tsy ampy koa nge amin'ny fiainantsika zanak'olombelona araka le resaka loatra le natao teo tonga le occasion dia tonga dia tairanga za koa raha zany eny ary resaka ny toetry ny androsika. Izay tsy dia misy fiovany firy hoarina ny androany raha ny toetry ny androany rahampitso ny hitantsika amin'ny sary dia ny faritra avaratra ny nosy faritra andrefana mbola misy hatrany ny orana somary maromaro kokoa izay rotsakoran'izay ho an'ny mahajanga sy ny manodidina ho an'ny rahampitso. Isany koa nefa ny orana vinavinaina ho an'Antananarivo sy Antsirabe io ngambany mety atao hoe misy fiovana kely ho an'izay rahampitso izay. Ny faritra Toamasina, Fianarantsoa ary Toliara dia tsy miova rahona sy ny masoandro no ifandimbo ho an'ny rahampitso. Miena kosa ny maripana miena kely ny ambony indrindra 2 degré Celsius sy ny mafana indrindra amin'ny atoandro. Ny mangatsiaka indrindra indray miakatra 13 ho an'Antsirabe, 15 ho an'ny Fianarantsoa, 17 Antananarivo. Izay no azo ambara amin'ny toetry ny andro mbola misy anampinana kely voziny ka ny baolina rahampitso. Ny supercoupe zany ohatra tany Mahajanga dia famerenana izy amin'ny knapsa fotoforona dia amporisihana antsika rehetrarehetra zany satria ao anatin'ny fikarakarana efa nahitako ny knapsa contre ny Cameroun ohatra mahafinaritra le toerana ho anareo izay mbola tsy teny dia makanisy eny fa rahampitso io baolina io lalao famerenana ny supercoupe izay ao anan'ny fosa junior sy ny fosa sy ny knapsa dia ny toerana moa eny fotoforona ny 15 mahafinaritra efa indroany jery baolina tao mahafinaritra. Dia farazaho ny antanina pronostika aloha dia sahirana satria samy tiako na PSG na Real. Eny ary misaotra anao ary nitondra ny resadresaka ho an'ny androany misaotra antsika rehetra ihany koa niaraka taminay rahampitso amin'ny fitondra sasany indray ny fotoana manaraka. Veloma tompoko. Sanody farely. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny logité. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira.